rehetra Jesosy ao anatin'ity vavaka sy fifadikaniny ity, atolotra ianao ireo ota mahazatra rehetra ho foananay, hiala eo amin'ny fiainanay amin'ny anarany fanekenay, iasany fananao masina. Kota io zay Andriamanitra, mba tsy aina amin'ny anganoangano, fa iaina amin'ny sitraponao feny Jesosy. Halleluja. Oh Jesosy, zany no etaetanay bataioe haitondray fanainao kasiwala ampiwatsialani fanatreanawe lefaitena tsisisike tenao angano lefinuna marisike ande ambonirano bataiwe haitondra mifanainao atao vavaky zany kasiwala ampiwatsialani fanatreanawe sisike tanao angano lefinuna marisike ande ambonirano lefinuna marisike ande ambonirano tiana ianao tena eo aminay mandrakariva araka ny tenao tamin'ny ty asa fanompony ty hoe indro zao ombanao mandrakariva marapatonga ny fataperany zao tontolo zao toany fanamazoto zay eo anatin'ny fiatrehana mivavaka sy fifadikanina anina zotom-po tena iombona aminao tanteraka tompo tsy zay mahay manaisitra reo hotamora mahazo rehetra fa ny fanahinao zay mampanaiky ao anatinay mba hahafahanao miasa tanteraka anaisitra sy anafaka anay ao anatin'izany dia aoka tompo ny fombanao noerany zany ijoroanay misitraponao manak'izay. Hallelujah. See
fahoriana eo an-tongotra zay Jesosy tena manaiky fa mifanotronanao mampahery anay, mifanotronanao mampijoro anay, mifanotronanao momba anay. Dia tanteraka le teny Jesosy hoe inona no nolazainay amin'izany zavatra zany fa raha hainao no momba anay dia tsisy atohatra anay satria ny fahafenony rehetra dia eo amin'ny fanotronanao no masin'ny fahavalo mihitsy ny mahita fa eo ianao. Alleluia, otrony Jesosy io. Alleluia, Jesosy otrony. Ty foko mankafy mitady anao. Sika rehetra. Zereo reny foko miakoka minao. Jesosy otrony. Ty foko mankafy mitady anao. Zereo reny foko miakuka minao. Jesosy otrony. Jesosy otrony. Ty foko mankafy mitady anao. Zereo reny foko miakuka minao. Jesosy otrony. Jesosy otrony. Mankafy mitady anao. Zereo reny foko miakuka minao. Androany indray Jesosy maniry ao ny ovanginao. Hampireto indray ny afony fanay. Hitombo fahatsarana anaiky ny sitraponao. Anao anao tompo alafipianako. O Jesosy, Jesosy otrondray. Oh
Andriamanitra ny fonao, sokafon'i Jesosy ny fonao, mahita an'i Jesosy eo amin'ny hazo fijaliana. Raha ianao ny teo amin'ny toerany Maria, mijery ny endrika Jesosy efa rotodrotika ny satroana felotsiro, le mbola navita ny teny tamin'ile nanindrona ny lany voany hoe raha eo mamela ny elony fa tsy fatany izay ataony. Mpamonjinao tsy tonga nameloka anao fa ny mpamonjinao tonga amin'ny indra fo aminao. Manana fitsoram-piainana eo anatreny, afitsora ao karazana ota mora mahazo rehetra, aoka hita fifaliana ny Andriamanitra ao mba tsy hoezaka raraka tany ny fanoloran-tenany sy ny famonjeny fa hita olombanina miombona aminy tanteraka izy ary miaina amin'ny fahatahorana azy. Sakafo ny fonao an'Andriamanitra. Teteny aminao Jesosy, zanako, naiza le anao, naiza misy anao dia miaraka aminao. Tsy mamotsitra anao fa omeko ny rehetra ianao, fa momba anao anaiza misy anao. No ilay toko menao anay Jesosy dia mijoro zay androany, milaza eto anatrihan'ny tany sy ny lanitra fa anao zay mandrakizay. Zao dia izao Jesosy, hatramin'ny farany, hatramin'ny farany satria tianay ianao. Fantatro Jesosy fa raha mbola ianao Jesosy, tsy ho kivy mandrakizay zahay, anaraka anao mandrakizay zahay, anao zay sitraka mandrakizay zahay. Tsy hijery zay ny sakana, tsy hijery zay ny zavatra mitanga, fa hibanjina anao zay Dada, makasitraka. Halleluja, mbola ianao Jesosy io. Rambulia na
Amin'izao fotoan'izao na iza misy ianao a dia miteny amiko Andriamanitra ny amin'izao andro androan'izao zavatra anankiray eo anisam-piakonana. Rehefa tonga any an-trano ianao dia ataovy izay amorinana ao an-tranonao. Fa miteny amiko Jesosy hoe misy vesatra ao an-trano any amponin'ny ankizy ao anatin'ny mpivady ao anatin'izao vavaka sy fifadian-kanina izao tokony ovitsorana. Hozy izy Baiboly hoe mifamfivavaka ny marina dia mahery. Raha tiantsika ho efikasy mivavakatsika dia mila mifanakeliko isika mba ho sitrana. Vangin'Andriamanitra ho anisam-piakonana ao an-tokantrano hifanantona. Zay ny fotoan'androany. Isika no sujet de prière lavabe fa ny tompo tao anatin'ny hira sy fikofana no ny teny hoe mpenakavy ao an-trano dia mivondrona, tena hoe mifamela, mamotsitra ny ao anatinao, mila mifampiresaka ao an-trano. So dia izao tsy nadio any an-danitra, tsy dia hoe ho amin'ny tanjona ampiasan'Andriamanitra antsika fotsiny, fa dia ho amin'ny fananganana antsika amin'ny fiainana miaraka amin'i Jesosy. Vangio ilay zanakao an-trano, avelao izy hiteny ny zanakao. Aleo tsy zavatra miafina ao an-trano, tovy transparent tsara, mazava tsara ny ao tokantranonareo, fa tiovam-po, fa tiova fisainana, fa tiova ny zavatra rehetra. Tsy tokony izy ady hoe satria maratra be ny anankiray dia tezitra ny anankiray ka ny antony tsy mifaneke eloka, mifaneke eloka, samy miaiky mitandrify ny ady tsirairay avy ny rehetra, tsy mifanondro fa mifanay. Ny anao tenenina le tsy nety, fandinitena ny takian'Andriamanitra fa tsy fanondrokeloka akory, tsy condamnation ny zavatra hitranga fa famelana. Teteny amintsika fa rehefa vita izay dia hitanao fa manomboka izy fisokafana
fanahy mivavaka izany eo anatinao ary anomboka azo ain'Andriamanitra. Azo aina izy satria ankonan'Andriamanitra ny ankonanao. Rehefa mifandray am-ponao mifamela tsara ny eo dia hiasa Andriamanitra. Zay ty androany ity. Ndaontsika ity tanana mafy be ao antoky. Rapitso dia alefantsika eo amin'ny hvkl-mission events eo ny sujet de prière na ny antombavaka izay iarahantsika mianakavy mandritra ny herinandro iny. Eny amin'ny sekoly indray mameno latsinainy sy ny talata ary larobia dia ny lakamisy ny zoma sy ny sabotsy moa arak'izay mazahatra ihany ao amin'ny hvkl-mission events no andefasana anazy. Mino fa hitantsika tsiray avy Andriamanitra androany hofany amin'ny lanitra ny tanao dia misora azy amin'ny fonao manontolo. Saotra tompony amin'ny mpiara-manompo rehetra androany, saotra ny amin'ny fiaretana. Tsy afaka izay ka ny baibasy fa ny fitahina iteto Andriamanitra ny zavatra rehetra, ny amin'ny fanatrehanao sy ny fahatsaranao. Misaotra ny amin'ny fantsonao am-pelantananao, ny pinkohaka, ny lio anjoda, verona ifson, bodikely, ny rehetrarehetra ao. Pasteur Jiva sy ny ekipa rehetra raha io amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ny fisian'izy ireo, misaotra ny amin'ny musicien, misaotra ny amin'ny ambassadeur, ny amin'ny club d'enfant, ny amin'ny technicienne, ny amin'ny musicien, ny amin'ny vidéaste. Ireo rehetra manatotosa sy manatanteraka ny andraikitra rehetra eo anivon'ny fanompona. Vavaka izay amin'ity fifadian-kanina ity mba tsarovy manokana izy ireo Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny mpamafy mahatoky ao anatin'ny fanjakanao, ny amin'ny olona tsiray avy izay mametraka ao am-pony amin'ny atotam-bavaka. Mety tsy manana katao izy Andriamanitra fa fony tena ngeza be mihitsiny. Hitanao izay tsirairay avy Andriamanitra. Mpamaly soa ianao izay mazoto mitady ianao fa leo araka ny eo am-pony tsirairay avy izay. Ary raha misy mbola tsy fatanterahana aza tompo dia mangataka amin'ny famindramponao izay mba hiasa mahery eo amin'ny fiainanay, ny amin'ny centre, ny amin'ny zavatra rehetra izay programa ato anatin'ny tiraka ity Jesosy. Inoko fa ianao ny lehibe indrindra ato amin'ny tiraka ity ary manana ny fotoana, manana ny fomba, manana izay tokony hovangina, anatanterahana izay programa tianao. Tsy andeha ampana iny izay, tsy asa sainy izay fa asanao no ataonay Andriamanitra, ny amin'ny radio, ny amin'ny fiparitahany ny asanao maneran-tany, ny amin'ireo programa sy projet be dia be. Misaotra Jesosy nandritra ny taona 2022 iny ny asa rehetra, ny fandrosoana izany mandrak'androany, ny tananao teo amin'ny fanompona, ny fidiranao an-tsetra hatramin'izay ka hatramin'izao, ny fitantananao, ny firoborobony izany, ny fonay eo amin'ny fanjakanao. Ianao daholo ny eo ambadika izany rehetrarehetra izany. Ary androany izay tonga eo amin'ny dingana anankiray hitodiana amin'ny tenanay, satria Andriamanitra mijery ny fandiniha tenanay ianao amin'ny fandrosoana, amin'ny fiainam-pahamasinana, amin'ny fahamarinana, amin'ny fiombonana tanteraka, amin'ny sitraponao, amin'ny fanekena ho sensible amin'ny feo amin'ny fananao, eo ambany fitariana sy fanatanterana tsy misy fepetra sy zavatra andrasanao. Ndreto izay Andriamanitra, aoka ny vavakay mba ho fahatsarana sy fahasoavana eo masonao anio. Aoka ny ankonana isan'ny tokantrano any amin'izay misy azy any, hatreo fivoriana izay angonany mpianakavy Andriamanitra any tokantrano misy azy tsirairay avy any. Dia aoka ny fivorian'ny mpiankonana rehetra isan'ny tokantrano ho tahaka ny tamin'ny zanak'Israely talohany namoahana ho azy tany Egypta, ho pasika ho anay tokoa ka ho firaviravona ho tokantrano, iombonanay tanteraka aminao, iratsanay fo aminao ary ifalianay satria fantatray fa ho akonanao izay, ho voavaha ny olana ao an-tokantrano, ifamela amin'ny mpivady, ho afaka ny ratra ao amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka sy ny ankizy sy manodidina, ho afaka tanteraka ireo vesatra rehetra ny fatorany lasa fa hijoro ny tsiray avy amin'ny sitraponao, tsisy vesatra hafenina any anaty fa tena tanteraka ny fanafana satria tonga Andriamanitra ny fanafana, ny zanakao tsiray avy sy ny tokantrano, ho Andriamanitra nisy tokantrano ianao Andriamanitra. Halleluja. Tsisy vesatra amin'ny fanompona, tsisy vesatra ny andraikitra rehetra satria maivana izay eo am-panomponanao. Tendray izay misy fotoana mavesatra kely fa dia hoe mionona fotsiny fa ho an'ny tompo e. Fa amin'izao Jesosy tena re ao anatin'ny fo fankonana miaraka aminao mandra-pahatonga eo akaikinao izay rehetra. Tianay ianao Jesosy, raisy ny voninahitra mandrakizay, raisy ny fitsaona mandrakizay, raisy ny fiderana mandrakizay tamin'ny fotoana rehetra teto androany. Mba akasotrao Jesosy, akasotrao raha misy tsy tanteraka ifonany eo anatrehanao, raha misy mihoatra ianao ny anaisotra an'izany, raha misy latsaka ianao ny ameno mibanga rehetra. Aoka ny fananao hiasa mahery ompony tsirairay avy, ny amin'ny teny rehetra, ny amin'ny fahasoavana rehetra, ny amin'ny fiakofana rehetra, mba homendrika ho anao rery mandrakizay amin'ny anara mahery Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mandehana miaraka amin'ny fahasalamana avy any ambony, mandehana miaraka amin'ny fombana amin'ny lafiny rehetra avy any ambony. Tsy ho raraka mandrakizainao fa ho tanjaka sy hery ho anao mandrakariva izy,
ao anatin'ny fitokananao dia andre azy miteny ianao tsofinao ibitsibitsika hoe teny lalana ka andiana manonan'izay matapidalaka le anao anokatra ny lalana fampahitana fitiandriamanitra andehananao tany maina tahaka ny zanak'Israely teo amin'ny ranomasina mena tsofina rano ianao ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra tahaka izay nambinina amin'ny fiainam-panahinao ihany koa mandana fa rehefa mirehitra ianao tsy zavatra miafina amin'ny manodidina anao na izay toerana misy ny rakitra na fenina azy dia ho taratry ny tara-pahazavana avy amin'ny fijoroanao zany amin'ny anaran'i Jesosy izay tsy ampy rehetra ho fenon'Andriamanitra eo amin'ny fiainam-piankonanao eo amin'ny asa mandraharahanao eo amin'ny fiainanao manokana indrindra amin'ny fiainam-panahinao ho eo aminao Jesosy anontrinanao hitako fa ny fahagagana manaraka renesy ny sofinay rehetra dia le hitrangy any ambavanao hijoroanao ety aloha hanomezanao voninahitra n'Andriamanitra fa niaraka tamin'ilay mahery ianao nombany tamin'ny fahasoavana ianao nitahiny tamin'ny fahafenona ianao atretrika tamin'ny fanotronana ianao mandehana ary fa ho fitsinjana ho anao ty taona ity ho fitsinjam-pahasoavana ho anao ty taona ity ho tao-pifoazam-panahy iainanao hiry any ambavanao fa tsy mare fahabanganina tahotra na hienatra ianao na fahafabaraka fa izombanao ary voninahiny anarona anao naiza aleanao dia hita an Jesosy eo fiainanao manodidina anao hitanareo ny Jehovah ka hiaro anareo ampamirapirana ny tavany aminareo Jehovah ka mindra fo aminareo anandratra ny tavany aminareo ny tompo ka menareo fiadanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina manakely avy any Nazareta amen zareo fahasoavana fa fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao fa fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao anareo amen haleluya haleluya wazin funina itra wazin